Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, miramindava ny ankohonana. Chic P Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao, logité. Helena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly nofantenana toy ireo hany-pitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena, eto ampijeriana logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika iray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity takarivany zoma fa vita amin'ny roapolo ny volana jolay taona 2020 sy roa ity ny tenako sy miora miarin-jatovo ny olotranao ny vaovao miaraka amin'ny ekipa iray manontolo anasan'ny menadasy ny ekipa anaraka izany hatramin'ny farany. Nametra mpialana tsy ho filoha nasionaly ny antoko ery vaovao an'i Madagasikara intsony tamin'ity androany ity Andriamatoa Rivo Rakotovao. Fa mbola mizirizira hatrany amin'ny fitakiny sampamana ny sindikany mpampianatra malagasy fitakiny izay mifono hevitra politika. Mikasika ny rarafaka ny ankeriny eto amintsika dia fantatra fa miisa 320 no efa voasambotra ny mpitandro ny filaminana ankehitriny. Tranga teny Ambohimanarina dia lehilahy iray nangady tany no nianjeran'izany androany maraina. Fa manomboka anio amin'ny sivora alina ny éclipse lunaire na ny fanakona ny tany ny volana. Anterina ny arava toko lasy toko vavy ary manasanao anaraka hatramin'ny farany ny fampalam-baovao ny logité androany. Tosika anaraka avetrana ro isan'ny tanysaina teo nosokajiny ao anatin'ny alahune. Paperline, le choix de votre succès. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Araka ny natsidiny tao anatin'ny filan-kevitry ministra Omaly dia nihazo ny agny eto Madagasikara nakany Afrika Atsimo androany ny filoham-pirenena ery Ranomampianina. Efa nigadina tany Johannesburg Afrika Atsimo androany maraina araka izany ny filoham-pirenena ery Ranomampianina izay voasa andray anjara amin'ny fihaonana tampony fahavalon'ny BRICS. Ny BRICS dia fikambanan'ny firenena breziliana, rosiana, indiana, sinoa ary ny Afrika Atsimo. Tanjon'ny BRICS amin'ity fihaonana ity ny hanatsarana ny fifandraisana eo amin'ny firenena aty Afrika amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny lafiny indostria. Amin'izay sehatra politika izy hatrany dia fantatra fa nametra-pialana tsy ho filohan'ny antoko ery vaovao Madagasikara androany i Rivo Rakotovao. Nambarany fa ho fantatra tsy ho ela ny olona isolo ny toerany etsy ankilany tahaka ireo fikambanana marobe efa natanteraka izany dia nangataka ny irotsan'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana ery Ranomampianina ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka ihany koa ny antoko ery vaovao an'i Madagasikara mitatra ny vaovao mahakasika izay Rinandre Malala sy Dolphe Rakotoniaina. Ny ala-tsy ho filoha nasionaly ny antoko HVM intsony Rivo Rakotovao tsy ho mpitarika ny antoko izy fa hijanona ho mpikambana tsotra. Izany dia ho fitsonjovana ny fifidianana manaraka eo ary anomaizana izy ireo ohatra amin'ny fanarahan-dalàna. Iova araka izany ny rafitra ary amafisina izany entina hiatrehany ny fifidianana. Anatin'izay fanan-drafitra izay tsy ho ela dia anatin'ny ady-hevitra isika ny ametraka an'izay manolo président national zay fa amafisina androany zany dia efa napetrako eo amin'ny reto membre fondateur satria zay statut atsika ny fialako
amapa président national la fa tsy amapa HPM mafisiko zay. Ankoatr'izay nangataka ny irotsany ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ho kandida amin'ny fifidianana izy ireo ny antoko HVM izay mahita fa efa maro ny zava-bitan'ny filoha ary mendrika azy ny anio ny ezaka efa notanterahiny manentana ny olom-pirenena sy izay nahita asa vita ihany koa izy ireo. Antoko HVM matompoko sy mipiarady aminy a dia mbolina manamafy ny sy mitaky ny filatsahany filoha Rajaonarimampianina ary tsika ny politique hitatsika amin'ny fietsika sy ny fiteny rehetrarehetreny fa any amin'izany lalana zany tsika no lentsika. Marina fa ho fantatra afaka fotoana fohy ny lamina vaovao eo anivon'ny HVM izy ireo izay anatanteraka fikaonandohany Antsiranana ny 10 sy 12 ny volana Aogositra izao. Fatao anatin'izay ihany koa mitondrany filohan'ny HVM ny valikafatra mikasika ireo olona niala tao anatin'ny antoko ho any Androany. Nambarany fa sy manampahavaly ny antoko fa misy kosa ireo tsy mitovy fijery amin'izany antoko izany ka izay no antony ny alan'izy ireo. Anisan'ny mitondra valy makasika ireo tsy miely amin'ny fialan'ny mpanao politika sasany ihany koa Androany izy ireo. Tanteriny Irina Andriamalala sy Idôle Farakotiny anatrany. Nazava ny valikafatra tamin'ireo mpikambany antoko HVM nametra-pialana ary nanasoketa ny antoko ny alany. Tsy manampahavaly ny antoko fa misy ny tsy fitoviam-pijery. Safidy ihany koa nahatonga ireny olona ireny niala tsy ho mpikambana intsony. Raha nisy hoy ny filohan'ny antoko ny tsy nety dia tokony tamin'ny fotoana ny arahany asa no nitondra ny tsikera. Tena namana tsy mijery arona tava fa tsy hoe rehefa miala anaty trano ianao va zao tao anao tsy miteny ninona. Namafisy ny filohan'ny antoko hatrany fa tsy marina ny filazana fa miala tsikelikely ireo mpikambana ao amin'ny antoko. Naseho teto ohatra ny mbola mampikambana ny Laiso Jean-Pierre sy ny lehibe ny faritry Melaka. Marina fa voizin'ny olona miparitaka hono tsisy tsono fa olona vitsivitsy. Vomalo zao ao venao zokobeko Laiso Jean-Pierre ahay ao venao Sehera Valmelaka. Ireo fotsiny nitolomoky satria voalin'ireo ny hoe dia lasa koa izy ndraiky io manaraka. Anisan'ny tetika apetraka ny antoko HVM ny hoe na misy aza ny tsy fitovim-pijery dia tsy mitongilana izy ireo ary mamova varavarana amin'ireo izay mbola maniry hanampiasany antoko. Androany nisy ny fivoriana tanterahany HVM teny amin'ny Carleton Nanosy. Amin'izay pedi izay hatrany maromarina koa resaka fitakiana ara-tsy andikalo nataon'ireo Saint-Pama na sendeka-mpitanatra malagasy fa mivadika ho fitakiana politika izany amin'izao fotoana. Anisan'ny tsipian'izy ireo ny tokony anarana izay voalazan'ny volavolan-didi-mpanjakana toy ny fandoavana ny tampo-karama ho an'ny hofatrano na dia efa voavaly aza ny fitakiana sasany ny tompona andraikitra amin'izao fotoana izao. Azo heverina fa misy ambadika politika araka izany ny fitakiana ireto mpampianatra sasany ireto satria nanambara ny firotsahany misy no kandida ho filoham-pirenena Androany ny filoha nasionaly eo anivon'ny Saint-Pama. Raha ity fanampanazavana ity. Tolona faharoa zany mametraka an'ilay revendication ary fahatelo dia le fanolorana any filoham-pirenena any président national. Io zany lohany ny atao hoe fanafoty farany sy aingana tegna satria efa eo ambavahoana mpahafatesana zany izay amin'izao fotoana izao. Fa hitsankilany dia ny karakara ady hevitra momba ny fifidianana sy ny fandraisany anjara amin'ny tanora eo amin'ny fiainam-bahoaka ny hetsika roy. Ny fahatsapana ny toerana lehibe raisy ny tanora amin'ny fiainam-pirenena sy ny hoavin'ny firenena no antony karakarana izay ady hevitra izay. Mpianatry ny université miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana manerana ny nosiny miatrika izany mba hijerena ny etaetan'izy ireo ihany koa no antony izany hetsika izany raha ny tatitra Irindra Tahiry sy kasambola manana amintsika. Misehatra ny fifidianana ny tanora dia mavitrika ny tanora aloha fa ny olana dia reo amin'ny resaka politika olana politika miverimberina dia lasa aleo ilay tanora hoe hifidy
dia ny eo ihany no eo a dia farany lasa hoe alao hijanona fa tsy mampiova zavatra kory ny fifidianana izay zavatra zany zavatra tsapanay dia zahanay toerina hoe tsy izay ilay izy a fa nitsafiditsika zava-dehibe ary nitsafiditsika no afaka anova ny fiainantsika aoriana anova ny Madagasikara mihitsy moa zany ampandroso anazy. Tanora marobe avy amin'ireo université miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana no nampandraisina anjara tamin'ity ety-hevitra ity ny tanora izay voizina hatrany fa maro anisa amin'ny mponina eto amintsika ary heverina afaka manova ny zava-misy indrindra amin'ny fisafidianana izay olona tokony hitana andraikitra ambony eo amin'ny firenena. Fatatsika moa zany fa rehefa hoe élection zany a zafady amin'ny teny vahiny misy an'ilay ataontsika hoe pré-électoral de le jour de l'élection de poste électoral ilaina ny fandraisana andraikitra ny tanora avokoa zany na ny fanomanana le fifidianana na ny fandraisana anjara fampitombona fandraisana anjara ny tanora indrindra mandritra ny fifidianana ary ny fanaraha-maso ny fifidianana aorianan'izay ihany koa. Dia ilaina ny fanetanany ny mpiarabelona aminy ilaina ny fanetanany a hoe mandraisa andraikitra ny fifidianana makanetsy efa voasoratra ao anaty lisitra mifidy ve ianao ary mandehana mifidy a maneho ny hevitra ao zay aloha ny andraikitra ny isan'ny andraikitrany a alohan'ny fifidianana mandritra ny fifidianana indray dia izy dia afaka manao modely amin'ny fandehanana makany amin'ny fandehanana mifidy ary indrindra ihany koa manara-maso ny fisotran'izany fifidianana zany tahaka izany koa ny ao aorian'ny fifidianana dia ny fanaraha-maso ary rehefa tena ariana zay dia afaka miaro ny safidiny koa izy a miaro voaja ve ny safidiny. Isan'ny nipetraka ho ady hevitra ho an'ireo tanora ny fijerena fomba hahafahan'izy ireo mampafantatra ny manodidina ireo masotsiva na farany ambany tokony hojerena mialohan'ny hifidy olona iray. Ilay hoe fandaharan'asany io ilay vinam-piarahamonina resahana teo moa zany io tsara jerena akaiky moa momba an'io a dia eo ihany koa nakoatra ny fandaharan'asan'ilay candidat dia ny tantarany mba azotsika atao mamantatra hoe iza moa ilay olona irotsaka io moa ve olona efa nanana tantara rasy teo amin'ny firenena mbola irotsaka eo dia milaza fa eo anova Madagasikara moa ve olona efa mpanonga-mpanjakana na sanatria-n'izany a olona didy-jadona be teo amin'ny fitondrana dia mbola iverina eo a dia manantena fa olona fa hoe anova Madagasikara anjarantsika no mijery an'izay a. Androany no natao izay ady hevitra mikasika ny fifidianana sy ny fandraisana anjara ny tanora amin'ny fiainam-bahoaka izay aorian'izao dia mbola iroso amin'ny fikarakarana fifaninanana nasionaly ihany koa ny hetsika roy ahafahan'ny mpianatra rehetra amin'ireo ivitoeram-pampianarana ambony mandray anjara ihany koa. Ireo dokam-barotra reto mbola toy ny fandaharantsika ny fanolorana ny vaovao nisongadina ao anatin'ny actu isan'izany ireo vaovao trangam-piarahamonina. Misaotranao manjoy hatrany ny legitea toy isika ao anatin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina izany raha mahakasika ny fakanan-keriny jiolahy pakan-keriny misy 3 ny voasambotry ny polisy nanomboka ny 20 jolay lasa teo. Mahitamboka ny hetsika coup de frappe nataon'ny polisy pirenena nanomboka ny 4 jolay lasa teo efa nisy 12 nampidirina amponja avy hatrany ary ny roa dia lavo nandritra ny fifanenjehana tamin'ireo mpitandro ny filaminana isan'ireo rava tao anatin'izany ny andian-jolahy izay tarihin'ny dida olon-dratsy izay efa nokaroana fatratra nanomboka ny taona 14 sy 10 nitatitra antsika ny antsipriany izay trangam-piarahamonina izay rindra tahiry sika sambola manana. Tsy olona fantatra fa voasaringotra amin'ny afakanan-keriny miisa 10 no mbola tanan'ny mpitandro ny filaminana nanaovana famitorana amin'izao fotoana. Teo am-piomanana fikonokononana afakanan-keriny tompona kangery iray eto Antananarivo nasarina ny sasany tamin'izy ireo teny Ambatolampy. Misy amin'izy ireo ihany koa no nahazo-baovao ho mpitaky vola sy mpitazona fitaovam-piadiana na efa nandray anjara mivantana amin'ny fakanan-keriny mihitsy nandritra ny fakanan-keriny tompony Kalidas sy ny Garomady. Volana maromaro lasa izay. Mbola mandeha ny fikarohana saingy isan'ireo efa lasivatra tamin'ity indray mitoraka ity ny fikambananjiolahy tarihan'ny dida ka roy nafatratra ihany koa amin'izao fotoana ilay raindahiny amin'ny fakanan-keriny antsoina hoe lama. Ny andian-jolahy tsatratsika teto moa dia hoe tarihan'ny dida ary dida io a dia efa nanomboka ny taona 2014 no tadiavina fa zao zany ny tonga ny androny raha mijery an'reto sary reto zao tsika dia reto a efa misy zay fantatsika hatramin'izay fa tadiavin'ny tandro filaminana
ary efa namoana vide recherche zareo reo misy anakenina izy reto defa fatatsika le teo aloha isola zao reo rams ary tamin'ity fakanakeriny ity zany a dia nivoaka indray le anaran'olona zay efa nalaza tany aloha lama fatatsika fa nivoaka indray zany anaran'ny lama ary amin'izao fotoan'izao zany lama dia anisany mitarika an'ireo andehan'izio lahy amin'ity fakanakeriny ity. Ankoatra ny hetsika coup de frappe nataon'ny polisy pirenena ihany koa nefa dia nahitam-boka ny hetsika nanomeza mitandro ny filaminana fahafampon'ny vahoaka manoloana ny filan'izy ireo fiantohana ara-pilaminana isan'ireo ny opération de charme, coup de poing sy ny opération harcèlement nanomboka ny 7 jolay lasa teo olona miisa 937 no efa voasambotra. Ao anatin'izany natao hoe examen de situation zay olona mety nahihina fotsiny avy hatrany ka atao ny fanadidina manokana momba azy ohatra ka tena misy tokoa ny voaporofo fa tena olon-dratsy izy dia atolotra ny fitsarana manarak'izay ny natolotra ny fitsarana tao anatin'izay dia ny atsasa manilana andreo zany hoe efa-jato misy ny LP misy ny MD mazava ho azy. Nanerana nosy no anatanterana izay hetsika polisy manakaiky kokoa ny vahoaka izay isareo vina lehibe tao anatin'izany fametrahana filaminana manerana ny Madagasikara mialoha mandritra sy aorian'ny fifidianana eo ihany koa ny ady amin'ny kolikoly fa indrindra ny ady amin'ny kidnapping. Fa tetsy Ambohimanalina dia lehilahy ray niady tany no nanjeran'izany Androany Naraina. Ny tapany ambony tototry ny tany antony nahatonga ny tenany mbola afaka ny aina na izany aza nanano sarotra ny famoahana ny vatany noho ny abetsaky ny tany nanatotra azy nanatrika izany ary mitatra amintsika ny Antsipriany vaovao Piardina Zafindramanina sy Ansa Rakotonorainy. Tokony tamin'ny 7 ora maraina teo eo no tototry ny tany teo ampanaovana ny asa n'ity lehilahy iray ity. 5 rahalahy izy ireo no miasa eto Ambohimanarina isan'andro. Tsy nisy nanapo izao zava-nisy izao ireo mpiala miasa taminy raha ny fanambarany. Zany anosika bre teto moa le tany nirotsaka tapoka dia izy zany lasa nitsofoka anakany indray moa le anankiray tafavoaka fa tsy tafavoaka antsony le izy avy eo. Mbola nakivoaka ihany izy fa tsy tafavoaka antsony. Natsonay izy aloha dia mbola niteny izy hoe avato amin'ny zorona ato zorona dia zay zay tsy maintsy namonjy azy koa zay. Atsasakady ny taoriny ny trangany-loza no tonga tetỳ an-toerana ny sampana mpamonjy voana. Everin'izy ireo nahatonga ny loza ny fomba ny angadiany tany. Sarotra ho izy ireo ny namoana io lehilahy io no ny abetsaky ny tany nanototra azy. Naharitra adiny 4 araka izany ny famoahana azy. Akiny tanan'iny io zany. Aolo iasan'ny azo miakina be anao zany rehefa mahazo. Tao ambony tao ambany le bolonga tany zany hoe iny zany nahatonga azy tsy tototra. Misy bolonga tany andro tany be teo amboniny tao. Iny zany tena raha lasy zay raha ohatra zay tsy nahatonga dia tsisy ny tany dia tonga dia tototra tao izy. Fa iny fotsiny zany misy azahoany aération kely fotsiny kely dia kely. Famoahana moa zany rehefa mively loatra reny le olona dia tsy maintsy ny le zavatra zany hoe mety teraka accident hafa zany sur accident dia iny aloha no asorina voalohany indrindra na ny olona mitangorona dia manala an'izay dia izay vao manala ny manao ny asa fanavotana an'ilay olona ao anaty tany.
nentina nitsabo tena teny amin'ny hôpitaly avy hatrany moa ity lehilahy ity. Isaky ny mpamonjy vola malagasy no nahavitra ny tovolahy iny sy rinazy azo fahasalamana aingana. Feo amin'ny sehatry ny sosialy kosa dia atao rampitso 24 jolay eny amin'ny ANSMP Flo ny feonambe sy fiaraha-mifaly ny fizafatao fikambanana zanaky ny faritany Toliary isan'ireo vondrono Antimo Andrefana, Mafaly, Anosy, Bara ary Androy. Natao indrindra namafisina ny firaisankina ny mpikambana sy ny fikambanambe ny fizafatao ity fionana ity nanamarika ny filovo afidy ara-dalàna fa fanakorontanana sy finiavana ampizarazara ny fizafatao ny fambolena korontana ataon'ny andian'olona vitsivitsy mitaky ny fitakiana fametra-pialany ny filopitantana amin'izao fotoana. Feno efapolo taona katroka ny fikambanana izay nijoro hatrany ho isan'ireo mpanelanelana ireo mponina avy amin'ny faritany Toliara sy ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fanolorana sosikevitra amin'ireo olana maro samihafa mianjady amin'ny mponina any atsimo tahaka ny tsy fisindrano sy ny resaka tsy fanjarian-tsakafo ary ny tontolo ny fandriam-pahalemana. Ity fanampanazavana ity ary no manazava amintsika misimisy kokoa makasika izay. Zany hoe zany fanoloran-kevitra amin'izay mitondra eo mba hametimety kokoa ny fiainam-bahoaka any Atsimo any. Mety zany ary zahay tsy manery, tsy manana fahefana hanery ny fanjakana mihitsy ny fizafatao fa dia manolo-kevitra manaitra indraindray hoe efa mitombony ny haratsiany asan-dahalo, efa mitombony ny resaka kere ahoana ina ny vahaolana tahaka an'izay le izy. Fa itsy amin'ny Plazampy Flo kosa dia nanomboka androany toeram-pitso ny fandefasana ny olonatsary miaina Hôtel Transylvania fahatelo izay nahaliana olona maro ary mbola nilaharana ny tapakila ho any androany. Rahantsika fanadina makasika izany. Que puis-je faire pour vous, Seigneur des Ténèbres? Je cherche le grand amour. Vous cherchez une grande armure. Non, non, ce que je veux, c'est l'amour d'une femme. Vous voulez le mur d'une ferme. Ce n'est pas ce que j'ai dit, je veux faire une rencontre. Je veux de l'amour. Je comprends. Hôtel Transylvania 3 nanomboka tolakandro no nandeha tetsy amin'ny Plazampy Flo. Sary miaina izay azo ndretra ankafizina. Hôtel Transylvanie andiany fahatelo tantara mpianakaviana izy io zany hoe azo ndretraretra jerena fa tsy voatery hoe ankizy kely ihany dia atao za hoe film d'animation en 3D le izy tsara ihany koa manindra zay hoe en 3D zay na sary aloha zany izy 3D fa ho jerena amin'ny solomaso mihitsy zany hoe tena 3 dimension mihitsy izy io ato amin'ny plaza ato Ampy Flo ato. Mbola toroam-pitso ny fandefasana izany intelo miantaona. Amin'ny folora amin'ny rora sasany ary amin'ny efatrora sasany tsy miova ny vidim-pidirana dia atao za hoe en 3D ny jerentsika ilay horonan-tsary ny ankizy latsaky ny 12 taona dia 5,000 ariary ary ny olon-dehibe kosa zany hoe 12 taona miakatra dia 20,000 ariary na 2,000 ariary. Ny programme rehetrarehetra moa zany dia zana hoe entina amintsika ihany rehefa akaiky izany dia hoe entina amintsika tanaty logité fa raha ohatra ka hoe maniry nijery ny programme lavidavitra ianao dia miditra amin'ny page Facebook ny Plaza baikana cette vidéo et events. Tsara ihany koa manindra an'izay io ny tena page official ny Plaza baikana cette vidéo events ary dia anentana antsika rehetrarehetra isignale raha ohatra ka misy page Facebook ny Plaza izay hoe mitondra anarana ho Plaza nefa tsy izay moa zany dia fiaraha-mientana no ilayntsika ary zava-dehibe zany ao anatin'izay fifanohanana. Anasana antsika rehetra tsy ankanavaka. Ny Plaza rahateo tsy mbola nandiso fanantenana antsika ary mbola volany anolotra ny tsara hatrany sy ampaharaka horonan-tsary antsika malagasy. Quelqu'un a mis de l'ail dans le guacamole? Ce n'est pas un poison pour vous? C'était vous? Non. Oh non, Blobby va vomir. Fa iverina kely eto tany itsika satria manomboka anio amin'ny 6 alina ny éclipse lunaire na ny fanakonan'ny tany ny volana.
Aritradiny iray sy 2 minitra izany raha ny fanazavan'ny manam-pahaizana tamin'ity indray mitoraka ity no lava indrindra ary hiavaka kely izay éclipse lunaire izay ny fitambaran'ny loko orange sy mena mantso no hita eny amin'ny volana manazava misimisy kokoa makasika izay amintsika mpiavidiana Razafindriamanana sy Anja Rakotondorainy. Iova loko midorehitra manompo mena ny volana anio manomboka amin'ny 7 alina. Ilahatra tsara ny masoandro, ny volana ary ny tany, ka ny tany no eo anelanelany ary anakona ny volana amin'ny masoandro. Amin'ny 1.7 zany any zany miditra amin'ny total éclipse zany tsika raha alina. Ny maharitra adiny 9 zany ny fidiran'ny volana ao anatin'ny éclipse fa adiny 1 sy 20 minitra sy 7 sekondra no total éclipse zany hoe tena maizimaizina le volana zany amin'izay. Tsy misy fepetra manokana ny fijerena izany raha ny fanazavana ary mahita tsara izany avokoa ny tsirairay. Ny tena mampiavaka an'le rariva zany dia io zany ny éclipse lunaire lava indrindra. Ny antony satria ao anapozen'ny volana amin'io zany hoe amin'le fotoana mahalavitra indrindra ny volana amin'ny orbite misy iodonany zany no mampatonga anazy hoe ela be izay le izy. Ety amin'ny yoga ambodepona moa no toerana natokana ijerena sy andiniana ny zava-misy any amin'ny lanitra. Mandray olona hatrany izy ireo hatramin'ny volana aogositra ho an'ireo liana amin'ny fijerevana izany izay marihana fa maimaiboana. Akoatrantsika eto Madagasikara dia afaka mahita ity éclipse lunaire ity avokoa maneran-tany akoatra ny Amerika. Samy manana ny ora andalovana izany kosa nefa tsy ny eto amintsika ihany fa efa miandry izany sy ny fandalovana izany éclipse lunaire izany ny fianakaviana maro any ivelany. Dans ce planétarium de ao anatin'ity planétarium any amin'ny sisitany Normandie ity dia efa tsy andry ireto fianakaviana ireto ny hijery ny éclipse lunaire izay isy amin'ity alina ity. Mandritra ny ora iray sy 20 minitra ny faharetan'izany éclipse izany. Afaka mijery ny éclipse lunaire izay iseho amin'ity alina ity avokoa maneran-tany akoatra ny Amerika. Amin'io mantsy dia hitoetra eo anelanelan'ny masoandro sy ny volana ny tany ary ho isan'ny éclipse lunaire lava indrindra amin'ity taonjato ity izany. Amafisin'ity saritany ity fa Amerika ihany no tsy mahita ity éclipse ity maneran-tany. Hita tsara tsy ampiasaina solomaso ary tsy hisy fiantraikany amin'ny maso izany. Any Frantsa métropolitaine na ao Nice dia hanomboka misy vora latsaka 7 minitra izany éclipse izany androany alina. Paris amin'ny 7:20 minitra ary amin'ny 10 ora latsaka 4 minitra any Bretagne. Fa ny ivelany hatrany dia sokajinao alarobia mainty ny nitranga tany Syrie ny alarobia lasa teo. Tafiakatra 20 sy 200 hatramin'izao ireo olona maty vokatry ny fifanjoan'ireo miaramila tany an-toerana sy ireo vondrona jihadista. Olona maro, olon-tsotra no namony ainy betsaka indrindra tamin'izany. Mahery ny 20 sy 200 ireo olona maty tany Syrie ny alarobia lasa teo. Olon-tsotra avokoa ny ankamaroan'izy ireo ho ny mpandinika Sirianina miaro ny zon'olombelona. Raha ny marimarina kokoa dia 100 amin'ireo 20 sy 200 namony ainy no olon-tsotra. Fifandonana nisy teo amin'ireo vondrona jihadista sy ireo vondrona islamika tao amin'ny faritry Saoueda tao amin'ny tsena izay be fivezivezy mihitsy no nokendren'izy ireo tamin'izany. Talohan'izao dia efa nanafika toerana maro ihany koa ireo vondrona jihadista. Raha ny hitan'ireo mpandalina ny zon'olombelona hatrany dia betsaka ireo olon-tsotra voatifitra tao amin'ny trano fonena nandritra izany. Araka ireo antotanisa ireo dia hita fa ity no be olona namony ainy indrindra tamin'izay nisin'ny ady nanomboka ny taona 2014 izay. Irina koa ny vaovao nisongadina tao anatin'ny actu fahorin'ny tapany faharoa zany hoe ny tapany faharoa ratsika ireo ny dokam-barotra indray. Ny
Izava-pandarina toekarena androany dia mahaliana ny fanontaniany rehetra hoe ahazoana ve ny fivarotana ny kafe sy ny mofo eto amintsika. Amin'ity androany ity dia nasaina nanome ohabolana na oha-pitenenana ahitana ny teny hoe volana ireo sindra ny fandraisam-peo ny logité. Toerana iray isan'ny manala tatouage memem-pona any Indonezia ary heverina fa manala fahotana ihany koa no arahantsika anaty hafakely. Ny lalao baskety afrikaina kosa no entina amintsika ao anatin'ny ide sport kely amin'ity androany ity. Izay menadahatrano miaraka amin'an'olotra ireo zanam-pandarana ireo ao aorianan'ireto dokavarotra sy fanadihadiana dokavarotra ireto. Amin'izao akatoky ny fialan-tsasatra izao, ny Galaxy Young dia manolotra promo spécial début de vacances PS4 500 Go multisystème efa misy jeu ao anatiny, jeu 2018 daholo. Afaka mividy jeu iray alina ariary ny iray. Voalohany eto Madagasikara zany misy ny PS4 multisystème dia izahay atao amin'ny Galaxy Young no nahazo izay voalohany. Dia efa tonga sady nareo manontany tonga avy aty amin'ny box anay hijery hoe ohatrina ahoana zany PS4 multisystème zany Promotion B PS3 Slim série 3000 efa misy jeu sivy na folo ao anatiny. Ankoatr'izay dia misy ihany koa ny PS2, mora ihany koa ny portable gamers ao an'ireo izay mila izany. Rogue zany izay ny filazan'ny mpakafy anazy izy zany mahasamihafa anazy amin'ny ordi portable tsotra dia efa manana carte graphique ambony dia ambony, zany hoe GTX GeForce zany NVIDIA GTX 850 Ti, zay zany ny configuration miaraka amin'ny Core i5 5e génération 15 pouces zany fa bits zany ny sonorisation. Ankoatran'le ROG teo dia misy zany portable anankiray koa Rivaz marque zany Asus X555 LD, zany hoe efa 4e génération izy io, 15 pouces 4 Go 500 dia ny gamer anazy dia efa mitondra sahady carte graphique izy externe zany NVIDIA GT 820 zany hoe 2 Go zany izy io. Fanampin'izay ilay efa mahazatra ny olona ny UC Gamers miaraka amin'ny graphique isan-karazany toy ny GTX 1050 Ti, GTX 650, Core i7, Core i5, Core i3, Core de quad, Core de duo. Fantatry ny be somary ny lazan'ny Galaxy Young zany eo amin'ny indrindra eo amin'ny PC Gamers, zay zany dia manana ny rehetrarehetra zay tadiavinareo zany minimum afaka ilalaovana jeu vidéo zany amin'ny ordinateur de bureau zany io, dia manana accessoire matanjaka zay manana graphique GTX 850 Ti afaka anaovana ilalaovana tsara zany amin'ny 3 parallèle zany amin'ny écran 3 parallèle. Ety amin'ny Supreme Center box 310 deuxième étage avokoa no ahitanao ireo rehetra ireo.